Majanga tandringesa ila nanasatsika DJ Sniper zay fa navy am talana iky lehilahy DJ Sniper de Madagascar mondratsika jiaby eto Majanga show live avec Davina Kobikoli Likokininike samedi 23 février 2019 à partir de 21h au restaurant Junior Ex Baranene Pomplantsara Mandroso io koa jeudi restaurant malaza eto amitsika Majanga samba rati au platine patron l'ambiance eto Majanga DJ Sniper de Madagascar samba tokony anao mon frère prix d'entrée bojo Kembora del Bonero programmatica job eto Majanga sin mamtitini samba eto Majanga show live avec Davina Kobikoli Likokininike samedi le 23 février au restaurant Junior Ex Baranene Pomplantsara Mandroso sécurité assurée partir bien gardé sono et lumière DJ Sniper de Madagascar misuka watsika job sanonda restaurant Snake Bar Junior Ex Baranene Pomplan eto Majanga partenaire média Radio MBH Majanga M3 TV RTN Sulatoni Pagnin Bazar no restaurant Junior Ex Baranene Pomplan iska weekend sak maapi natanitra ndan masni boisson grand complet sa demora be ararauti Ankafalina tanteraka indray no iarana amitsika amin'ity fotoany fampalalam-baovao ity tompoko lasy tompoko vavy manatitra ny arahaba ho atsika rehetra ary ampanajana no anasananao anaraka ny antseprian'ny vaovaotsika hatramin'ny farany vaovao nafana teto Mahajanga tamin'ny maraina teo eo amin'ny resaka tontolo iainana dia nisy ny note zay navoakany avy eo anivo ny ministera ny tontolo iainana ny amin'ny fampitsaharana ny fikirakirana anireo hazo manoloana an'izay dia tanteraka fitokonana teo anoloan'ny lapantanànany Mahajanga ireo mpisehatra eo amin'izay tontolo ny hazo izay eto an-tampon-tanànany Mahajanga ankoatra ny teny amin'ny lapantanàna dia niarany tanjotra nakeny amin'ny préfecture-ny Mahajanga ihany koa ireto mpitokona ireto nitondra ny fitarainany teo amin'ny préfet ny Mahajanga Ravelo Mahay lay niana fitiavana nisy avy hatrany ny fandraisan'ny préfet ny Mahajanga nireo olona ireo taoriany zany fitokonana izany niaraka tamin'ny avy eo anivo ny tambazotra miaro ny zone mpanjifa arahantsika ny fanazavana nanaraka ny zavanisy sitraka raron-jatovo Aldora Kotoarlala nisy ny note navoaka ny teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ny amin'ny fampitsarana vonjomaika ny fitrandrahana azo manerana ny Madagasikara tsy manaka izany ireo mpikirakira izay azo izay eto amintsika ka nanatanteraka fitokonana nalona ny lapan'ny tanànany Mahajanga nijery izay marimaritra iraisany anaraka tamin'ireo tompon'andraikitra tratakina izany eo amin'ilay asa fivelomana satria raha vao tsy miasa tsy mihinan-kanina le vady amanjanaka sasa maka vola microfinance andeha hoe raha misy maty zany dia tsy afaka vidy kakazo fa atao azy elefata zany ane zavatra manahirana be tsy mihinan-kanina daholo maro be olona maty aminazy ty no tsy akena mihitsy zany zay le hoe tsy miasa tsy misokatra ny antele dia anao inona zany zay io inona ny hanatao asa ataonay ny antele tsy misokatra ny vatra tsy mandeha tsy zavatra manjary mihitsy ane zany nandray ary tsy hitanay tso zany zaho ataova dia efa mangataka aminareo fotoram-panjakana zany zay mamangataka aminareo aloha zay ivatra sy asa sy hanokatra le asanay ao fa maty daholo le vahoaka majinika zay zao vatra rehetrarehetra mihitsy zay zao sady mivatra palisandra vatra fanaka miasa fanaka any ane le kabary dia raha ohatra koa zany hoe misy maty zany olona ao amin'le tanàna dia tsy mahazo mividy kakazo koa zany dia ina atao azy certain taonay ahoana dia zay le izy amanjatony maro ny mpandrafitra tonga tao androany fa saingy ny solotena no nahazo fitenenana satria tsy ary andray fitenenana avokoa zany ireo mpandrafitra amanjatony ny mpandrafitra tena lasibatra fa misy andehan'olona efatra tena voasakana amin'ity zavatra ty ao mpitondra sarety ao mpanao charbon ao mpivarotra fanaka ao mpandrafitra be da be tiako apetraka zany ny andro ny androany tsy manadiso fanapahakevitra zay navoaka ministra hoe tsy azo avoaka ny azo fa ny azo atao kosa inona marimaritra raisana ny andro ny androany isorana aloha ny fitondram-panjakana eto atapon-tanàna Mahajanga satria nanambara fotsiny izy fa tsisy fanapahakevitra azo atao ka tapaka ny andro ny androany tsy namoaka tsotra an'izay fanapahakevitra fa mbola namory anay mpandrafitra sy mikirakira momba an'izay azo hoe zava-dehibe aminay olona manjatony ka tianay ambara ho anay mpandrafitra sy ireo isan-karaza fa ny tenako moa mpandrafitra ka ho an'ny mpandrafitra zay zao misy komanda efa noraisina nivoaka mifanapahakevitra voavidy ny azo ho alaina any reo azo voavidy reo
ka inona natao ahoana izy olona nanome an'le vola ka mila ny marimaritra raisana fa ohatra hoe ny azo tsotsany kosa aloha tsy azo tapana tsy maninona fa ny azo tapana tokony ho tapana mba andehanany asa satria raha izahay izao zany hoe tsy mahazo mandrafitra mandoa ekolazy mandoa jirama minakanina tapaka daholo zany reo telo de baraingo lehibe mipetraka misaotra indrindra tompo moa zany solotena mpanao charbon to Majunga sady solotena ny collecteur sy ny transporteur zao ny zavatra misy zay omaly saisie tany amin'ny eaux et forêt camion namanay efatra nefa ny camion misy taratasy nakanao vola doublé no coupon nefa mifanarahana zay manana taratasy afaka miditra mivezivezy mandeha maka charbon zay andianan'le am'le taratasy zany de za zao tompoko anatin'ny manana taratasy rehefa tonga tany indray am'le 31 mars antapitra ny fanarahanay am'le attestation am'le taratasy de lasa indray le namanay manana taratasy rehefa tratra tany nasaina 4000 francs par sac ny fanarahana de nangalana 8000 francs par sac zavatra mahagaga de navorin'le directrice tany zay maliriva atsatra ozy izy ny fitondrana re charbon fividianana charbon zay zany telo le madame directrice de za mihitsy zany anatiny nanontany le directrice 31 mars madame directrice ny fanarahana tapitra ny attestation de déclaration de ahoana kosa ny tapahanao androany hoe tsy mahazo mandeha mividy charbon zahay de mahagaga nefa zay rehefa tonga mandeha manapoka coupon ara-dalàna eto Majunga miditra ato aminare le vola fa inona loatra raha ny tena tianare anaovana zay mpivarotra charbon eto Majunga raha na ny hazo zany mifandray daholo ny rehetrarehetra zay nefa olona mandoa fatrano mandoa jirama zanakay mandoa ekolazy de inona zany ny ataonay zay tsy manao grève fa mba azafady tompoko mba melalana zay mitaratasy zay fa nalonay vola amina tapitrisana mba hivatra sy hitranika hividy ara-dalàna zay zavatra ilainay amin'ny fiainanay avelominay tena zay tsy miasa zay tsy diplôme de inona fotsiny ataonay anao kidnapping ve sandeha makitrano sandy lahatry amin'ny vilava ry ny dahalanay zao tsy voasambotra fa zay manana taratasy ara-dalàna amin'ny charbon voasambotra ary voarory ary tena mampahalelonay tompo etsakilan'izay naneo ny heviny ihany koa ny teo anivony ny fobe-paritry ny tontolo iainana aty amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany ny anisan'ny antony lehibe moa zany nanaovana an'ity science d'information ty de voalohany aloha zany hoe mba hampitoviana ny fandraisan'ny olona ny information misy surtout an'izay olona concerné zany de ny mpandrafitra zay mampiasa azo sy ny mpivarikazo misy eto amin'ny tapotanànan'ny Majunga zany le note moa araky nefa ny vakina teo dia misy note zany zay nosony avin'Andriamatoa Alexandra Georget ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra io de note nivoaka tamin'ny 7 janoary taona 2010 sy 2000 teo zany mandrara zany ny fanapahana hazo de mandrara ny fivezivezen'ny hazo mandrara ny fampiasana ny hazo ary tsy ny hazo ihany aza fa mazava tsara ao agnatin'ny note fa ny bois ny faune flore zany hoe zavatra rehetra vokatry ny atiala zany na ny biby na ny resaka flore zany de tafiditra ao agnatin'izay rehetrarehetra raha ite moa zany ny flore de tafiditra am'izay ny resaka rafia sy zany tafiditra agnatin'ny flore ny faune moa de ny biby zay karazam-biby arovana rehetrarehetrarehetra de ny bois moa zany io azo hitatsika mivezivezy eto tapotanànan'ny Majunga io ny antony moa zany dia tsika efa ny safidy niditra ao anatin'ny atao hoe fanjakana tandalàna atao hoe firenena tandalàna zany izay manomboka agny amin'ny vinabean'ny UEM zany izay nangalana ny PG na ny politique générale de l'État de manana andraikitra ao anatin'izany ministère ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ary eo ampanatanterahana zany ny ministère hitatsika raha nivoaka tamin'ny télé ny tao Antsirabe tamin'ny faritra Andasy be regny dia efa tena atao aperinasa tanteraka zany ny ministère na izany na zany nefa dia mba tsara ary neritreretinay fa mety hoe hitondra fitoniana ihany koa ny nampivoriana mialoha reto mpampiasa azo reto nanambarana zay note zay mba hahaizandreo miova mba hahaizandreo mandray fepetra ihany koa eo amin'ny fitondrany ny asany mazava tsara aloha zany ny ao agnatin'ny note
fa pour assainissement zany le izy hoe fanadiovana ny resaka filière bois zany ary mazava tsaka hoe jusqu'à nouvel ordre zany no agnatin'le noty io mo tsy voatenitry teo fa tsy hoe ny tsy ara-dalàna akory no andrarana fa ny tsy ara-dalàna moa dia efa voarara hatramin'izay io amin'ny maha tsy ara-dalàna azy fa na ny olona ara-dalàna zany amin'izao dia tratran'io fampitsaharan'io aloha mandra-pivoakan'ny noty vaovao na ny olona manana taratasy na ny hoe mpitrandraka ara-dalàna zany dia mijanona aloha amin'izao mandrapisy ny noty vaovao indray ahafahany manohy ny asany tsy ara-dalàna moa dia efa maha tsy ara-dalàna zay mazava ho azy dia tsy maintsy andraisana fepetra zay. Nanamafiatrany ireo tompona andraikitra fa fanapahan-kevitra vonjomaiky ho fanatsarana izao noraisina izao. Taorianany teo alohany alapan'ny tanàna nefa dia nizotra nahazo ny prefekturany Mahajanga ihany koa ireto mpikirakira azo ireto. Efa nisy ny fifampiresahana tamin'ny prefet ny Mahajanga araka ny efa nambarana teo andrasantsika ny toy n'izay vaovao eo amin'ny fitakina ataon'ireo mpandrara eo amin'ny resaka hazo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay fa tranga anankiray nampalahelo nandalo teto Mahajanga ihany koa tamin'ny maraina teo dia nisy ny fahitana fatin'olona iray teny amin'ny fokotany ny Tsaramandroso ambany tamin'ny maraina teo lehilahy iray no hita faty ka dia teo amoron-dalana no nahitana n'ity nofo mangatsiaka n'ity araky ny fanampanazavana voaray dia toerana efa ipetrahany andavanandro io toerana izay nahitana ny fatiny io sitraka rarin-dratoro no mitondra ny vaovao. Lehilahy iray manodidina ny 50 taona eo no hita faty teo akaikin'ny hôtel voyageur Tsaramandroso ambany ny maraina teo. Ity lehilahy ity izay mipetraka eo amin'ny toerana io ihany ary manambady izay izy mivady no miara-mipetraka eo. Nanambara ny vadiny fa tsy fantany mazava izay antony nahafaty io lehilahy io fa raha ny fomaraina izy namo efa vatana mangatsiaka no hitany. Ny antso avy hatrany teo anivon'ny fokotany ireo manodidina. Zany io zany tonga tany amiko ny chef secteur za moa mahasoja bena eto amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany ninina zany zavatra mitranga dia ampandaloviny chef secteur aty amiko zay vao makany amin'ny président fokotany ary ny président fokotany alalana koa za fa efana amin'ity secteur ny fokotany Tsaramandroso ambany rehetrarehetra ty tonga tany amiko chef secteur nlaza hoe misy fatin'olona ambany hôtel voyageur ka tokony antso an'ireo le tompona andraikitra momba zany tsika araraka ny fahenonany resaka ny marobe teto dia efa eo ny fatoriany zareo misy vady misy vehivavy zay milaza vadiny miaraka aminy teo dia hoe ny fo zay maraina ozy nietsiketseko izy jerena tsy metsika zay zany ny zavanisy teo dia ny antsovana eny moa ny polisy dia vetivety dia tonga ny polisy nantsona koa ny docteur ny BMS dia iny izy tonga teo iny raha ny fijery azy ireo aloha dia misotro toaka izy mivady misotro toaka. Raha vao vantaninaino izany ny teo anivon'ny fokotany dia ny antso ny BMS sy ny ampitandro filaminana avy hatrany ka ireto farany no tonga nanao ny fizahana rehetra. Ny zavatra miseho moa zany dia raha antsika mahita eo hoe misy razana io misy faty zany araka ny fombafomba fiasantsika moa zany dia mampilaza ny polisy na gendarme manao ny antsona hoe réquisition personne qualifiée tonga ny aminay docteur Mpanjakana indrindra moa ny BMS moa ny tena matetika no ivantana an'izany eto Majunga mampilaza hoe misy zavatra ohatran'izao ny averia avany amin'ny polisy na gendarme tsara marina aloha zay satria zavatra salamreto moa fampitezana ihany koa fampahafantarana ny tokony ho atao sy ny lalàna ny zavatra tokony ho arahina koa mampilaza izy ireo dia réquisition zay verbal fotsiny zay fa ny taratasy moa mbola ela be fa iny tsy maintsy avy ihany dia ny telefona izy ireo teo eo amin'ny valo latsaka teo hoe misy razana hita aty akaikin'ny hôtel de voyageur Tsaramandroso ambany dia niomana moa zay dia tonga dia zareo moa ny efa teo zareo koa ny tena tokony eo voalohany tsara marihana zay dia tonga zay dia nanao ny fizahana rehetra nanao ny fanadiadiana mifanitsy amin'ny maha mpitsabo anay dokotera anay dia zareo koa moa efa nanao dia vita daholo zany rehetrarehetra zany vita ny fizahana ny kipitsopitso ny ara teknika moa iny voatokana ho an'ireo polisy le OPJ zany voatokana ho andreo fa iny
tsy anjarantsika iny satria manelingelina ny mety ho fanadihadiana ho ataony ry zareo zay zavatra zay fa ny tsara marihina fotsiny aloha hatreto tsy mbola misy zavatra tena hita hoe mampiahiahy be satria misy fotoanana izy io ary zay ny ilananay teknisiana zavatra tena mampiahiahy de mila lalinina mba ahafahana mahazo an'le vaovao hoe inona ny tena marina mikasika an'ity hatreto dia mbola tsy nahazo ny tena antony nahafaty io lehilahy io ny mpanao gazety izay hita fa sy marina satra ny nangalana ny vaovao teny an-toerany. Misy filazana maro voray eto am-pelantanana ao anatin'izao fotoany fampahalalam-baovao izao filazana olona very tsy hita nanomboka ny faraika amin'ny telopolo ny volana desambra 20 sy 20 irandriam-paniry Donadoni 7 taona izy io zanaky randriana Soly Dieudonné sy Rasoa Rivao Pauline Julie manao akanjo gris misy capuchon sy short mainty misy poche ary misy tatouage amin'ny tongotra sy ny tanana marina fa tsy de salama saina loatra izy ty koa iangaviana zay mahita azy na mahafantatra azy mba hanatitra azy na hampandre ny manam-pahefana akaiky azy indrindra ny antso ny laharana 033 32 705 30 033 08 099 43 na 033 42 074 45 zay zany ny filazana olona very anatitra azy ao amin'ny zona vaovao zany atsika zay mahita an'izany olona izany mbola verina vakina amitsika ihany zay filazana izay fa tantela mambaona ny fiainatsika zanak'olombelona misy ihany koa ny filazana manjo zay voaray eto ampelantanana amin'ny alahelo lehibe no ilazana fianakaviana fa Ramatoa Zaitony Abdeneman dia nantsony ray no diany aminy ny maraina teo tamin'ny fitorasi sasany zay mpampianatra tao amin'ny EPP Fraisana Marvoay surveillante ny sotronono tao amin'ny CEG Antany Malano Sotema surveillante tao amin'ny lycée Philibert Tsiranana ny CEG Ambourvy ny manao ny filazana dia ny zanany falimanana Angelo Hortense Anita Lisiane Raissa ny fianakaviana iray manontolo ary ireo zafikeliny ny razana dia ireto tory ao amin'ny tranony Ambalavola secteur 2 ialana tsiny ireo zay tsy tratra antso noho ny hafanondrano be loatra vakitsika ihany koa ny filazana manaraka lazaiko aminareo ny marina dia marina tokoa raha tsy latsaka ao amin'ny tany ny voambarika maty dia mitoetra foana izy fa raha maty kosa izy dia ahavokatra be izay tiany ainy no mahavery izany fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hiaro izany ho amin'ny fiainana mandrakizay John na toko 12 andeny 4 ka hatramin'ny 5 filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana antsika avana sy tapaka fa nody mandro omaly tamin'ny 3 ora tolakandro ny ava malalanay Rakoto Zafy Justin di Raseta na Imaika be chauffeur retraité tao amin'ny société Somapes Mahajanga rehefa ny vahiny 70 taona teto an-tany hoy ny vady Ramiza Elizabeth ny zanana Rakotondra-sendra Justin sy ny vadiny Rakotondranaivo Justin sy ny vadiny Rakotoarmanana Jean sy ny vadiny Soandrina Ramasy Elizabeth sy ny vadiny ny ray tampo aminy Ravao Arso Marta sy ireo zafikeliny rehetra ny razana dia andrasana ao an-tranony lo 110 partielle 440 tsara mandroso ambony mialoha ny tondrana azy any amin'ny fasan-drazany Arivo Mamy Antananarivo iteny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratsa antro noho ny afenondrano be loatra amin'ny alahelo lehibe no anaovana filazana noho ny fahalasana ny ava malalanay itompoko lahy Andriamiaja Eric Denery rehefa ny vahiny 7 taona teto an-tany ny 17 febroary 2020 lasa teo ka namelaka amboty iray hoy ny avany sy ny ray tapo aminy razana Miandrosoa Lydia sy ny zanaka manjafiny Andriamiaja Joseph Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Nicolas Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Sylvia Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Aimé Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Léoncine Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Elia Marie Denery sy ny vadiny ity no solon'ny filazana ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra
ny razana dia eretatory ao amin'ny tranony zokony ao an-tany malandy eo akaiky ny lycée privé l'amitié mialohany anaterana azy any amin'ny fahasan-drazany any Andranoro Ambohibao Anteroka Antananarivo atao veloma farany ao amin'ny ekara fanahy masina an-tany malandy ny nofo mangatsikany fisaorana izay fianakaviana Andriamatoa Raharson Falmampionina Louis Alain sy ny vadiny Andriamatoa Andrianarvelo Yannick Clarisse sy ny zanany Rafalmampionina na Clario Ferlin Falmampionina Yannick Louisiana izay ireny ny tompoko vavykely andony lanitra Nesta Stacy dia manao fisaorana ianareo rehetra tonga nanondrona sy nampahery tamin'ny namoizanay ny zanaka malalanay misaotra ny fiangonana Adventiste Mahavoky Atsimo tanora Mahavoky Atsimo vahoakany Mahavoky Atsimo misaotra ny école Le Petit Marseillais misaotra any Andriamatoa Régis Mianakavy ao Manga misaotra an'ireo mpiara-miasa ao amin'ny Cisco Mahajanga 2 misaotra ho an'ny fianakaviana Morafeno fianakaviana avy any Antsoi Mampikony Maria Rano Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amalifity sy izay rehetra soa nataonareo taminay misaotra tompoko zany amin'ireny filazana ireny mbola misy ny fotoana fa atsika mamerina n'izany ao anatin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao mandray vahiny ny vaovaontsika eto amin'ny radio telenakay amin'ity antoandro ity mianadany vahintsika eto dia ry zareo avy ao amin'ny fikambanany zanaka Maheva tanàna eto Mahajanga ahitana ny Andriamatoa Jean Baptiste zay filohan'ny fikambanana sy Ramatoa Odile zay komity eo anivony izany fikambana ny zanaka Maheva tanàna eto Mahajanga izany miaraba tompoko faly miaraba nareo mpanaraka sy mpakafiny ny fampahalalam-baovao amin'ny RTN izay tonga eto moa dia filohan'ny fikambanany zanaka Maheva tanàna monina eto Mahajanga izay fikambana efa niorina ara-panjakana fa tamin'ny 9 ka feno 5 taona amin'ity zany ny fikambananay dia zany misy hetsika manokana zay ao ataonay amin'ity taona ity amin'izany fahafenony zany 5 taona izany fikambanana fizama zanaka Maheva tanàna eto Mahajanga feno 5 taona efa ela ihany zany 5 taona izany raha ampitahaina amintsika olombelona efa somary niaina nandritra ny taona maro inona ny tanjona nananganana n'ilay fikambanana président ny tanjonanay dia ny fampitsinjovana sy firaisankina tia mpitadiavana ravinahitra tia Mahajanga zany ary eo amin'ny fiainana zany dia zay zany fampitsinjovana sy fampitserena zay faharoa amin'ny nofo lenantsika ihany koa dia fikambana zay amin'ny lafiny mpahafatesana zany dia mitondra ny faty miakatra tonga ny amin'ny Maheva tanàna zany hoe ny ao anatin'ny district Maheva tanàna fa tsy hoe tapo tanàna Maheva tanàna ihany zany hoe kandreo hatrany Mahatsinjo ambony reny zany no mpikambana ao amin'ity district Maheva tanàna fizama ty honoa ianao ny filohan'ny fikambanana efa firy ny mpikambana zanaka Maheva tanàna ao anatin'izy io am'izao zay indrindra zao no tena any an-tanana satria raha ny mpikambana zao dia eo amin'ny 100 latsaka eo nefa raha ny amaroantsika eto dia mahatratra ny amin'ny 200 zay mbola misy varimbarina miditra manao ino moa zany lasa miditra any amin'ny fikambanana Zafinarivo ohatran'izany nefa ny olona ao Maheva tanàna ihany dia zay zany le nitanina antsika rehetra hoe mba alohantsika tompon'ity Maheva tanàna ty hiditra ato tanteraka ato amin'ity Maheva tanàna ty fa tsy miditra ny fikambanana hafa tsy akory fikambanany zanaka Maheva tanàna eto Mahajanga efa feno 5 taona amin'izao fotoana izao eto indrindra ianao komity ao anatiny izany fikambana izany Ramatoa Odile no vahintsika eto inona ny hetsika ataonareo ankalazana ny fa 5 taona ny fikambanana misaotra betsaka amin'ny fitenenana
miaraba ny mpony majanga koa no ao anaty fikambanana zanako mivatanana izay zany ao anatin'ny hetsika ny ataona hoe dia fanomanana ny quinzième anniversaire 25e anniversaire fa no ny fihetsika zay atao zany dia manentana izahay ao amin'ny faritra ny betsiboka rehetra mba ho tonga andray anjara amin'ny t-shirt zay manay ka eto izahay dia manambara aminareo mpikambana amin'ny zanaky betsiboka rehetra fa navita t-shirt ny zanaky ny mivatanana mandray anjara ianareo rehetra zay mipetraka eto Mahajanga noho izany afaliana ho anay fikambanany zanaky mivatanana zany mandray anjara manolotra nareo ny t-shirt rehetrarehetra ka mangataka anareo rehetra eto amin'ny faritra mivatanana faritra Mahajanga izahay na iza zay mipetraka hatrany Matsinjoka hatrany amin'ny croisement Bevilany dia mangataka fandraisana anjara na dia kely ary fa tahino antena hony fa ny olona tso mazava ho azy moa fa vola azo amin'io entina mampandroso mampiroborobo ny fikambana ny zanaky maheva tanàna eto Mahajanga amin'izay t-shirt izay efa mivoaka amin'izao fotoana izao misy calendrier ty madame eto indrindra izahay dia maka miteny aminareo koa izay fa navita calendrier koa ny fikambana zanaky mivatanana mba mandraisa anjara atsika rehetra eto amin'ny faritra ny Mahajanga manaraka izany koa ho anareo rehetra zay rehetra eto amin'ny faritra ny Mahajanga zanaky mivatanana dia mandray anjara fa zava-dehibe no atao ka no fankalazana 25e anniversaire dia tonga eto izahay ilaza aminareo fa hanomana ny fety zay ho karakaraina ka mandray sanjara re fa ny zava-dehibe ny adidy no vita ny zava-dehibe président teny avy aminao ary ho an'ny mpanaraka ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao dia aiza hitanandreo zavatra reo ny tsara anantonana zany a dia ny siège social zany a Route d'Ambourvy ambadika ny baraniny eo ao zany a siège social raha sendra tsy mahita mo ny toerana ny toerana iasanay a dia ry amin'ny solde de pension ry Mahajanga dia afaka manantona zany a fa na manantona ihany koa ny tenany menada reto a hitatsika hatrany afaka antonina amin'izay rehetra ilantsika azy misy larana tiaroby zany a ataontsika amin'ny teny frantsay 032 73 837 69 032 73 837 69 zay ny larana taroby dia manentana antsika rehetra satria ny fikambana io araka an'ilay tenany io tsy fikambana paty ihany fa fikambana tena ara-tsosialy misy fotoana atsika mamboly azo ozy atsika fanomana ny fiavatsika ny zanakazo nataontsika ihany koa ka zay le tenenina hoe tongava atsika fa mahafinaritra ny eo amin'ny fikambana ok ary isaorantsika ny avy ao amin'ny fikambanana fizama fikambanany zanaky maheva tanàna eto Mahajanga mankalaza ny fahadimy amby roapolo taona nisy ny teto Mahajanga amin'izao fotoana izao fanentanana ho an'ny zanaky maheva tanàna zanaky betsiboka rehetra eto Mahajanga zay natao teo zay satria dia misy ihany koa ny t-shirt zay navoaka ho an'ny mpikambana sy ny calendrier zay noentin'izy ireo tao anatin'izao fotoana fampalalambo avao izao efa nomena ihany koa ny laharana ahafahana miditra sy manontany ny andinindiny bebe kokoa mikasika n'izay fankalazana ny fahadimy amby roapolo taona ny fikambanana zanaky maheva tanàna izay tsy ahivina ihany fa Andriamatoa Jean Baptiste filohan'ny fikambanana sy Ramatoa Odile zay komity ao anatin'ny fikambanana no niraisitsika tamin'ity fotoany fampalalambo avao ity mirary soa tompoko toizatsika ny fotoana nisy ihany koa ny fanapahan-kevitra noraisina avy eo anivon'ny Emonat mikasika ny fampiatona ny fanaovana ny barrière économique na ny fanakanan-dalana eny amin'ireny lalam-pirenena ireny saika manerana ny Madagasikara no nandraisana n'izay fanapahan-kevitra izay tafiditra ao anatin'io ny fanakanana an'ireo fiara taxi brosy sy ny resaka ristourne eny amin'ireny lalam-pirenena ireny misy ny fanazavana zay nomeny préfet ny Mahajanga momba an'izay na ato ny barrière économique isan'izany ny fanakanana fiara fakana ristourne eny amin'ireo lalam-pirenena ny avy amin'ny Emonat no nandray an'io fanapahan-kevitra io hoy ny préfet ny Mahajanga raha velomahay lahy ny ena fitiavana raha ny zava-misy dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fomba fiasa teo aloha ka mila fanatsarana hoy hatrany ny fanazavany donc misy fanapahan-kevitra zany raisina teo anivon'ny fanjakana foibe indrindra izy io tsara ampifantarina antsika fa teo amin'nivon'ny
natao hoe émonaty zany amin'ny resaka fitandrovana sy fanatsarana anty resaka fandripahalemana. Dia nisy fanapahan-kevitra ataoko hoe vonjomaika navoaka zany tamin'ny farany herinandro iny nentina nanetanana sy nilazaina teo anivony indrindra moa ny vondrom-bahoaka paritra izay manao an'le antsointsika hoe barrière économique, zany hoe fanakanana ireo fiara mandalo amin'ny toerana anankiray mba ahafahana manara-maso ny entana voakandreo ahafahany vondrom-bahoaka paritra maka an'ireny ohatra ny ristourne zay tokony ho azy. Dia noho izay fandaminana izay zany dia namoaka an'izay fanapahan-kevitra izay ny teo anivon'ny fanjakana foibe tamin'ny alalan'ny émonaty za teo atsahatra aloha ahato aloha ireny fanaovana barrière reny satria izy reny misy amin'ny toerana any anatinatiny any, misy amin'ny toerana tsy mizavatra mila rindra kely, ka zay no ifanetanana amintsika rehetra vahoaka indrindra moa ifandraisan-dahatra fa misy rafitra tsy midika mihitsy hoe tsy misy tsony ny ristourne tsy azo atao fa amin'ny fomba hafa aloha izay anjaran'ny vondrom-bahoaka paritra Isatsoakajiny no manao fahazahoana izay. Tsy ny asan'ny police de la route eny an-dalana akory no nahato fa ny resaka barrière économique ihany raha ny fanazavan'ny préfet ny Mahajanga trany. Tsy ny PR na hoe police de la route mihitsy no foana misy iny toy iny io tena tsy maintsy atao io fa le resaka barrière économique tanareo le ataontsika maromaro atao faritra boeny misy azy io le atao ny vondrom-bahoaka paritra Zavafana reny no ahato zany averina koa ahato fa tsy hoe tsy azo atao tsony fa amin'ny toerana fotoana manaraka indray mety verina zany. Nanomboka tamin'ny farany herinandro teo no nampiarana azy io manerana ny Madagasikara izay mandritry ny fotoana tsy voafetra. Zay ny mikasika ny fanapahan-kevitra zay noraisiny avy eo anivon'ny émonaty iny mandritra ny fotoana tsy voafetra no nandraisana zay fanapahan-kevitra zay ho hiatrany ny fanazava ny préfet ny Mahajanga Ravelomahay Lainiana Fitiavana. Mandray vahiny manaraka indray ny fotoan'ny vaovao eto misy ny etsika zay atao eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ry zareo zay mikarakara n'ilay etsika Ganjama Evolution no raisitsika eto araky ny tamin'ny sary dia ahitana ny DJ number 1 sy Mike Douda pikarakarany zany etsika eto Mahajanga izany. Miaraba tompoko. Salama tompoko. Misy an'ilay etsika Ganjama Revolution no ataonareo eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ahoana ny fanomanana ovina naovana anazy ity dia aiza? Ny fanomanana zany dia ankapobeny zany ankapobeny fanomanana fa milamina zany ny fanomanana zany mikarakara koa zany tsy matoritory. Ny 23 février amin'ny sabotsy zany amin'ny gymnase couvert io zany fotoanatsika amin'ny jery atsika amin'le artiste gymnase couvert amin'ny sabotsy ho avy zao amin'ny gymnase couvert zany fotoanatsika zany. Ganjama Evolution zay ny anaran'le etsika Ganjama Revolution satria zao ty zany fotoana fivoarana mila zany manafo mifankatia mba tambatra matsika Mahajanga zany misy talenta mba ndesina zany namana mba ndesina manao événement manao mikarakara raha ohatran'ity zany mba indesina zany mba ampitambarana le namana zany tsika Mahajanga bongana manao raha miady ino angamba donc zao fotoana fivoarana 2019 angamba tsisy tsony zany adiady zany raha diniko zany satria ndesiny amin'ny zavakanto koa zany ty zanaka Mahajanga zany amin'ity fotoana raiky. Ohatrino fidirana amin'ity Ganjama fidirana zany natao mora dia mora zany 3 arivo ariary 15 000 francs zany zay zany fidirana. Ok, eto ihany koa DJ number 1 mitodika aminao indray ny fanontaniana Ganjama Evolution ino jiaby raha mety ho hita mandritry ny événement? Ya, eto aloha zay dia miaraba antsika rehetra manaraka vaovao amin'ny RTN amin'izao atoandro zao ary miaraba anao koa Andriamatoa Anise eto moa zay anisan'le mikarakara n'le hoe Ganjama Evolution zany hoe zany zavatra mety ho hitantsika ao zany dia voalohany indrindra aloha ny tena zay zany le fotoanantsika amin'ny sabotsy le hoe fampisehoana misy zany artiste zay zanaka antsika eto Mahajanga zany hitondra ny gadokira misy ny fahenontsika
misy ihany koa nyvovoa zay ho masandro eo amin'io asabotsy io any hoe zany anisan'zay zao magua ao king basta red blackman and salasa tuituisy angamba tuituisy efa hitatsika ihany clipne mandeha amin'ny téléphone isan'andro anisan'ny tanora avy eto Mahajanga koa izy io anisan'ny mankafy an'izay muzika zay sady mila mamoaka an'le hoe fahaizana amin'ny ara muzika zay izy eto Mahajanga ao Deg Boy Ndamara de ako Dracula io anisy io artiste misy boka olo mieritseritra antrano any Dracula io vampire artiste boka eto amitsika eto izy io ho hitatsika ao amin'ny gymnase ao jiaby amin'ny sabotsy Selrijo ao maromaro reo Asby Terminateur Blessman Goldman Redman Ripsy Lion ary mbola ao koa PVMG Clan zany hoe maromaro zany tanoratsika anao an'izay fampisehoana zay de zay ny anentanana atsika Mahajanga hoe anoana an'ireo tanoratsika reo satria mana-talenta izy ireo amoaka an'izay talentan'izay ampabe maso ao amin'ny gymnase amin'ny sabotsy zay amafisinao le fanentanana tao sy le ora nomboany atsika vidipidirana de manahoana ny resaka sécurité misaotra anao ame fitenenana ny fanentanana moa zany dia manentana atsika era Mahajanga zany na be na tsaikely na raha zany mba ndeha jery zany mba ndeha jery zanaka atsika surtout maray aman-dreny mba mijery ny lera moa zany manomboka amin'ny 5 sasany ny io zany lera amin'ny 5 sasany amin'ny 3 zany fa misokatra varavarana zany fa mandray olona zany fa misy tompony andraikitra am'izay de amin'ny gymnase couvert io de ny sécurité moa zany de fa voamana anay daholo zany zay tsy solana mihitsy zany amin'ny resaka sécurité izy tiako ma zany etsika mba hivoarana zany filaminana zany zavatra tena ilaina amin'ity zavatra ty zany sambasamba nisy etsika ohatran'izao Ganjama Evolution teny avy amin'ny DJ number 1 alohan'ny tena isaratsika amafisiny ihany koa ny fanentana satria mpanakanto tanora avokoa zanaka Mahajanga vao isontotra no anafanany etsika eto zay de manentana atsika Mahajanga zany hoe atsika tompo fa tsy mindrana atsika tapo-tanàna atsika tsy mila mandeha hoe 400 km vao mahita gymnase tatsika boka amin'ny quartier tsika mandeha tomboka atsika tonga amin'ny gymnase ao fotoana atsika amin'ny asabotsy io zany hoe amin'ny sabotsy amin'ny 3 fa misokatra ny vavady amin'ny 5 sasany manomboka amin'ny fampisehoana eto ihany koa zay de anaroatra isotra zany ny sponsor any hoe zay nanoana anay zany tamin'ity etsika ty anisan'izay le matoa asimokely princesse zay efa fantatsika eto Mahajanga daholo zay ary sorana manokana koa zany papanay monsieur Albert Vavosoa Andriamatoa préfet Mahajanga voalohany ao ihany koa député Nicolas monsieur Assi anisany nanampy bebe kokoa anay tamin'ity etsika ty tsy adino am'izay koa moa zany tompony andraikitra ambony ato amin'ny RTN monsieur Dadi anisany namianay fahalalana amin'ity miakatra amin'ny aina manjery ty anisan'izay ihany koa Serge Brown ao Antsaramandroso ao ambassadeur ny Rastamani inter Océan Indien anisany manaraka an'ity vaovao ty izy amin'izao fotoana zao isorana ihany koa na mety horohevitra amin'ny fikarakarana an'izay lanonana ho ataona izay iaina ao anatin'ny tontolo ny mozika ny tanora vao isondotra amin'izao fotoana izao sika amin'ny sabotsy ho avy zao ao amin'ny gymnase couvert Mahajanga Ganjama Evolution zay nanaranyity etsika ity zay karakaraindry zareo ny solotena ny mpikarakara teto DJ number 1 ato akaviato teo ihany koa imaiko doda zay ampikarakara ihany koa nyzany etsika izany mirary sotoko tozatsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao misy ny etsika asa soto ny mahazatra zay ataony filohan'ny tanora gasiny boeny miaradia Andriamatoa Assi miezaka mitety ireo fikambanana maro anatin'ny fokotany ny tenany ny ponina ihany koa anatin'ireo fokotany eto Mahajanga amin'izay fanaovana asa soa izay nahazo tombony tamin'ny farany herinandro teo ny fikambanana tao amin'ny fokotany Tsarano ambony sy ny fikambanam-behivavy ihany koa tao amin'ny vakiparitra fahadimy fokotany ny Antany Masaja arahantsika miaraka ireo rehetra ireo Tsy mazaka namagnarô soano mamusavy mamorikitsiky itokizanao zay fa masikiny tsy mazaka vagnarô soano tsy tena magnandary mitagna vilava tankaravona tanteraka no nandraisan'ny fikambanana fizama
na ny fikambanana zanak'andria Maroala ny Andriamatoa Asi filohampanorona ny TGBM eto Mahajanga teto amin'ny fokotany ny tsara rano ambony notseneny izy ireo ity lehilahy-mpanao asa soa ity niaraka tamin'ireo délégation zay notariny tonga nanatrika ny fivoriana zay notanterahany izany fikambanana fizama eto amin'ny fokotany ny tsara rano ambony izany ankoatran'izy zay nanetry tena tonga teto amin'ity fivoriana ity mbola nitondra voandalana ho an'ny mpikambana ihany koa notolorana volany be miaraka amin'ny Soskoveta ny fikambanana zanaka Andria Maroala eto amin'ny fokotany ny tsara rano ambony tamin'ny fotoana io fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Asi filohampanorona ny TGBM ka io ma zany tsy ataotsika hambany raha ny fijerevagna nareo satria ny fikambanana atsika ty ny fikambanana magnano asa soa indrindrandrindra manareo ny fianakaviagna no tena ngamba azoko lazaina na ny bagna ny toeragna mihitsy tombotsoa tamin'ny TGBM ka noho zany nandroany man fotoana nanomezagna ny Zokobetsikato nataotsika hoe président araka ny teny fanaovagna no vonaitry ny fanomezagna tsy haiko ny havandy sanatriany zany ka hoe aha ho avy any ao lahady bakao tsy avy koa tsy mety amitsika zay satria atsika olo sarotro tsy mety mifamitaka ka io ny fitaovagna ho atsika ato fo falifaly sy endrika miramirana no hita tamin'ireo mpikambana eo anivon'ny fizama nahazo an'izao fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Asi izao ka noho izay dia velom-pisaorana ry zareo dia misy ohatrabisaky sy kely io fa be iny kaza enim-boninahitra Andriamanitra hagnampy anao ireto voaka hitanao aby reto hagnampy anao io ame zavatra tanjana hirinao mitenenanao raha ohatra ka misy e zavatra hitadiavanao anay etoa magnampy anao aby io anabavinao miaraka etanjinao zay tombo Zokobenao lahateo zay zany gnangatahako fa misy ohatrabisaky volany sio kovety mbola nagnome vola koa anao tena faly da faly hay abako ny vianao aminay aty ndre da goja be aminay atiky da sy nahatanao nandeha aty da tena faly hay managnana lahy managna raha lahy mana raha lahinao managnana bavy anao faly hay tena faly engane ny Andriamanitra hitatagna dianao sady ako izany avao koa isiratra amin'ny salovany mena ianao zay raha ataonao dia ho tanteraky fa ho tantanany tompo dianao tamin'ny fotoana io ihany nitoy ny dia fitsidiana n'ireo fikambanana eto Mahajanga tonga namangy ny fikambanam-behivavy amin'ny vakiparitra fahadimy teto amin'ny fokotany ny Antany Masaja ihany koa Andriamatoa Asi miaraka amin'ireo délégation zay notariny mbola nahazo Soskoveta miaraka amin'ny volany be ihany koa ity fikambanam-behivavy amin'ny vakiparitra fahadimy eto amin'ny fokotany ny Antany Masaja ity tamin'ny fotoana io ka tonga ma zany zay nandroany ty nanatra ny fitaovana nareo marina hoe mbola tsy tena izy tsy mbola tsy mahafapo anakay izy io fa atsika moa zany miezaka tsikelikely satria tsy fikambanana maro toanany TGBM eto fa fikambanana era ny faritra boiny mihitsy ary hitanareo fahita lavitra reny fa jiaby mihitsy zany ezahatsika mba hahazo zay tompony ny fikambanana TGBM zay ka nanareo Tany Masaja ty moa zany natolotra anay nandroany satria ny Tany Masaja nitaraina ahoana moa zay Tany Masaja ty ma tsy mba natiny mihitsy ka efa natiny amizay nareo nandroany io ny fitaovana ty koa mba misy limonady kely koa izy ty tsy be fa lalagna maro ty raha ty miegna andalagna ka ataovinareo mpitiavaka izy ty riavako fa magnaraka moa atsika mbola agnano bebe fogna nanatanteraka lanonana fifamparabana tratry ny taona vaovao 2024 ny fikambanam-behivavy eto amin'ny vakiparitra fahadimy fokotany ny Antany Masaja nandritra nyty fandalovany Andriamatoa Asi ity diboka faliana tanteraka ireto olona ireto fa tonga nanome voninahitra izany Andriamatoa Asi faliko manday anao eto amin'ny tsary misy président tsy mifandakena kela tsanay ratsy président Asi le fanomezana namenao anay engany Andriamanitra ombanao mandrakariva tonga amin'ny tanjona irinao anao zay vonina iaraka aminao e misotra ankoatran'izao fikambanam-behivavy eto amin'ny vakiparitra fahadimy fokotany ny Antany Masaja izao mbola betsaka ireo fikambanana zay isitraka ny fanomezana sy ny fanampiana avy amin'ity lehilahy-mpanao asa soa ity dia Andriamatoa Asi izany filohampanorona ny TGBM misy filazana maro voaray eto anatin'ny fotoana fampalalam-baovao filazana olona very no vakitsika voalohany tsy hita nanomboka ny faraika amin'ny telopolo ny volana Desambra tamin'ny taona 2024 Randriampaniry Donadoni 7 taona zanaky Randrianasolo Dieudonné
sy Rasoa Rivao Pauline Julie nanao akanjo gris misy capuchon sy short mainty misy poche ary misy tatouage ny tongotra sy ny tanana. Marina fa tsy dia salama saina loatra izy io, koa iangaviana zay mahita na mahafantatra azy mba natitra azy ao amin'ny zona vaovao na hampandre ny manam-pahefana akaiky azy indrindra na iantso ny larana 033 32 705 30 33 32 705 30 na 034 033 42 074 45 033 42 074 45 araka ny filazana azo eto am-pelatanana. Fa tantelo mambaona ny fiainatsika zanak'olombelona misy filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana fianakaviana fa ramatoa Zaitony Abdeneman dia nantsony ray no dia any aminy ny maraina teo tamin'ny fitora sasany izay mpampianatra tao amin'ny EPP Fraisana Marovoay, surveillante misotro ronono tao amin'ny CEG Antany Malando Sotema, surveillante tao amin'ny lycée Philbert Tsiranana sy CEG Ambourvy. Hoy ny zanany Falmanana Angelo, Hortense Anita, Lisiane Raissa, ny fianakaviana iray manontolo ary ireo azavikeliny. Ny razana dia iretatory ao amin'ny tranony ao Ambalavola secteur 2. Ialana tsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afianondrano be loatra. Vakitsika indray ny manaraka. Lazaiko aminareo ny marina dia marina tokoa. Raha tsy latsaka ao amin'ny tany voambarika maty dia mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy dia ahavokatra be. Izay tiany ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hiaro izany ho amin'ny fiainana mandrakizay. John na toko 12 andiny 4 ka hatramin'ny 5. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana antsika avana sy tapaka fa nody mandro omaly tamin'ny 3 ora tolakandro ny ava malalanay Rakoto Zafy Justin Di Raseta na Imaika be chauffeur retraité tao amin'ny société Somapes Mahajanga. Rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany. Hoy ny vady Ramiza Elizabeth, ny zanana Rakotondra-sendra Justin sy ny vadiny, Rakotondranaivo Justin sy ny vadiny, Rakotoarmanana Jean sy ny vadiny, Soandrina Ramasy Elizabeth sy ny vadiny, ny ray tampo aminy Ravao Arso Marta sy ireo zafikeliny rehetra. Ny razana dia andrasana ao an-tranony lo 110 partielle 440 tsara mandroso ambony. Mialoha ny tondrana azy any amin'ny fasan-drazany Arivo Mamy Antananarivo. Iteny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratsa antro no ny afenondrano be loatra. Amin'ny alahelo lehibe no anaovana filazana no ny falasana ny ava malalanay itompoko lahy Andriamiaja Eric Denery rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany ny 17 febroary 2024 lasa teo ka namela kamboty iray. Hoy ny avany sy ny ray tapo aminy razana miandro soa Lydia sy ny zanaka manjafiny Andriamiaja Joseph Marie Denery sy ny vady amanjanany, Andriamiaja Nicolas Marie Denery sy ny vady amanjanany, Andriamiaja Sylvia Marie Denery sy ny vady amanjanany, Andriamiaja Aimé Marie Denery sy ny vady amanjanany, Andriamiaja Léoncine Marie Denery sy ny vady amanjanany, Andriamiaja Elia Marie Denery sy ny vadiny. Ity no solon'ny filazana ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Ny razana dia eretatory ao amin'ny tranony zokony ao an-tany Malandy eo akaiky ny lycée privé L'Amitié mialohany anaterana azy any amin'ny fasan-drazany any Andranoro Ambohibao Anteroka Antananarivo. Atao veloma farany ao amin'ny ekara fanahy masina an-tany Malandy ny nofo mangatsikany. Fisaorana izay fianakaviana Andriamatoa Arson Falmampionina Louis Alain sy ny vadiny Andriamatoa Andriana Arvelo Yannick Clarisse sy ny zanany Falmampionina na Clario Ferlin, Falmampionina Yannick Louisiana izay ireny ny tompoko vavikely andony lanitra Nesta Stacy. Dia manao fisaorana ianareo rehetra tonga nanondrona sy nampahery tamin'ny namoizanay ny zanaka malalanay. Misaotra ny fiangonana Adventista Mahavoky Atsimo, Tanora Mahavoky Atsimo, vahoaka ny Mahavoky Atsimo, misaotra ny école Le Petit Marseillais, misaotra any Andriamatoa Régis Mianakavy ao Manga,
misaotra an'ireo mpiara-miasa ao amin'ny Cisco Mahajanga 2, misaotra ho an'ny fianakaviana Morafeno, fianakaviana avy any Antsohi, Mampikony, Maria Rano. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana ny Malfity sy izay rehetra soa nataonareo taminay, misaotra tompoko. Invitation. La direction régionale des impôts a l'honneur de vous inviter à assister à la séance d'information sur la loi de finances initiale 2019 qu'elle organisera le jeudi 21 février 2019 à partir de 15h à l'hôtel de ville de Mahajanga. Merci de votre participation. Fanasana ny foibe mpandraharany etra eto-boy dia faly manasa antsika rehetra tsy ankanavaka mba ho tonga hamonjy ny fampahafantarana momba ny loi de finance initiale 2019 izay atao ao amin'ny hôtel de ville de Mahajanga ny alakamisy faha 1 febroary 2024 ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Misaotra ny fahatongavanao tompoko. Vaovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray no anoizantsika ny fotoana amin'ity fanadihadiana manaraka ity tompoko lasy tompoko vavy. Nakotroka ny fankalazana ny Mardi Gras izay notanterahan'ny collège privé Kokonina teto Mahajanga omaly talata no nanatanterahana izany. Ny thème dia ny resaka western sy indienne zay no lohevitra noraisina zany tamin'ny fankalazana zany Mardi Gras ho an'ny collège privé Kokonina izany. Arahantsika ny fanazavana sitraka rarin-jatovo no nanaraka ny hetsika rehetra zay notanterahan'ny Kokonina. Carnaval nanodidina ny tanàna ny Mahajanga ny alohavany Soavaly no noentiny collège privé Kokonina nanamarika ny Mardi Gras tamin'ny andron'ny talata faha 7 ny volana febroary taona 2024. Lava reny ny carnaval tamin'ny fotoana io izay niantra niaraka tamin'ny thème western sy indienne. Lasa kobo sy co-girl ary indienne avokoa ireo mpianatra tamin'ny fotoana io izay hita fa nafatifaty tokoa. Ny collège privé Kokonina 2 izay hitantsika eny Ambovalanany sy ny collège privé Kokonina 3 izay hitantsika eny Ambalavato no nanatanteraka izao hetsika nafinaritra izao izay nitota ao amin'ny tranobe ny kolotsaina tamin'ny alalany izao nataon'ireo mpianatra ireo. Aorianan'izao fankalazana ny Mardi Gras izao dia efa manomana ny fety manaraka ny sekoly ary manatitra fisaorana sady ihany koa ho an'ny olona rehetra tsy ankanavaka. Tonga indray dia efa miarahaba ny vahoaka Mahajanga Ray Manontolo. Tonga indray ny fotoana izay fanomezantsika isaka ny volana février ohatr'izao. Tsy inona izany fa ny carnaval ny Mardi Gras iarahana amin'ny collège privé Kokonina. Tamin'ity taon'ity dia nisafidianay ny thème western, izany hoe ireo cowboy sy cowgirl rehetrarehetra dia nisafidy miaraka tamin'ny soavaly izahay. Ny tena mahafinaritra anay indrindra rehefa mankalaza ity fety Mardi Gras ity dia tsy izahay irery no manao fety fa mivahoaka Mahajanga Ray Manontolo na mpivarotra na ny mponina Ray Manontolo dia hitanay fa samy sondriana daholo hoe inona indray no hitranga amin'ity resaka carnaval ity. Koa dia izay zany zavatra hitantsika teto Mahajanga andrany ny fanaovana carnaval niaraka amin'ny thème western. Carnaval dia tsy ao anatin'ny fankalazana anniversaire fa kosa dia fety atao isa-taona ho an'ny any an-dafy moa izy dia nataon'zareo anelanelanana ny été austral fa eto amintsika kosa tsika dia entsika malifaliana ny ankizy iarahana amin'ny finanana ny crêpe sy ny
fomba matsintsika rehetra rana aminazy dia ny défilé sy ny fanaovana ny déguisement sahaza izany thème izany. Ny manaraka kosa moa zany ho an'ny volana jolay dia ny famaranana ny fetiny farantaona. Tsy ataonay ambanin-javatra nefa na ao ary izany fety isan-karazany izany ny fanomanana ny ankizy amin'ireo fanadinam-panjakana isan-karazany ary koa ny fiezana mameno tsara indrindra mandrakariva amin'izy ireo ho amin'ireo resaka fiovana ireo teknôlôjia vaovao eo amin'ny fandaharam-pianarana raha ho ampampianatra kosa ho dia miezaka mandrakariva izay mamenika farany raha izay ny azo ilazana azy amin'ny fomba izay mahomby sy mety ho amin'ny fampitana ny fampianarana. Misaotra ny ray aman-dreny sy ny mpianatra rehetrarehetra ary ny mpanohana ny ekôla hatramin'izay ka hatramin'izao dia mirahasoa indrindra tompoko. Ny collège privé kokoa dia sekoly miavaka amin'ireo sekoly eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga noho ny fananany traikefa eo amin'ny lafiny fampianarana sy eo amin'ny lafiny rehetra ihany koa. Aza misalasala ary manantona ny collège privé kokoa 2 izay hitantsika eny Ambovalanana sy ny collège privé kokoa 3 izay hitantsika eny Ambalavato fa vonona ny anome fahafaham-po anao izy ireo. Zay ny akony Mardi Gras zay nataony collège privé Kokouna eto Mahajanga tamin'ny omaly talata fa 7 ny volana febroary. Mamoaka vaovao isan'andro ny gazety omenanao ndray ny vaovao misongadina amin'ity andro alarobia fa 20 ny volana febroary ity. Aldora Kodarlala. Ny gazety taratra no ankoafatsika ny vaovao misongadina gazety anio. Firaisana Tsikombakomba, fikambanan-jiolahy, zandary misa 10 voasambotra, nahiditra amponja avokoa. Anosy andrefana faharoa, trano 20 mahery kilan'ny afo, 750 tsy manan-kelofana. Voatorabato ny fiaran'ny zandarmerie-pireneny, 5 lahy niaran'ny fitsaram-bahoaka, teny Ambohimanambola. Gazety ity tandrazana, Andry Rajoelina, lalaovin'ireo olona manodidina azy, mametra-panontaniana ny gazety. Fakanan-keriny, eny Fenorivo sy eny Vato no asitrika ireo takaloneny. Fanadihadiana ataony afrobarometra, ny polisy, zandary ary ny mpitsara no tena mpanao kolikoly eto Madagasikara. Seranam-piaramanidiny Vato, so dia tokony akatona mihitsy aloha, mametra-panontaniana ihany koa ny gazety. Miroro itsara tanàna, na malifaty ny dalo, may ny tanàna. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana, 700 mahery no maty ny aretina kitrotro, tsy antonina intsony ny hopitaly. Gazetika, ministra 3 mirahalahy, opération Papango, nidina ifotony, nametraka paikady hiatrena ny asanjiolahy. Maiva tanàna, mpandeha rosy zandaray, voatifitra tamin'ny fanakanan-dalana. Omda, ho fantatra anio, ho filoha filankevim-pitantanana vaovao. Lalao nosy taona 7 fantatra ireo ray vondrina amintsika. Gazety izay zany, mpandeha ampoly naratra mafy, fiara avy eo Antananarivo, ho any Tôlanaro nivadika teo ambony radie. Tao anaty ny ray volana, zandary miisa 10 nampidirina amponja sy hiatrika ny fitsarana. Fankalazana ny taom-baovao malagasy amin'ny 5 sy 9 ny volana aprilo avy zao ny fotoana. 12 voasambotra, pakan-keriny misa 2 tratra teo ampanamboarana trano. Anosy trano misa 120, lasa lavenina, olona misa 750 traboiny. Filazana olona very averina vakiny amintsika tsy tananomboka ny faraika amin'ny 30 ny volana desambra 2024 raha ndry ampaniry Doni 7 taona
zanakirandriana solo Dieudonné sy Rasoa Rivao Pauline Julie nanao akanjo gris misy capuchon sy short mainty misy poche ary misy tatouage eo amin'ny tongotra sy amin'ny tanana marina fa tsy de salamasaina loatra izy io koa iangaviana zay mahita na mahafantatra azy mba anatitra azy ao amin'ny zona vaovao na ampandreny manam-pahefana akaiky azy indrindra na iantsony laharana 033 32 705 30 33 32 705 30 033 42 074 45 033 42 074 45 sotra indrindra tompoko araka rehefa nambara teo dia misy ny filazana manjo zay voaray eto ampelantanana amin'ny alahelo lehibe no ilazany fianakaviana fa ramatoa zay tony Abdeneman dia nantsonray no dia ny aminy ny maraina teo tamin'ny fitora sy sasany izay mpampianatra tao amin'ny EPP Fraisana Marovoay surveillante ny sotroronono tao amin'ny lycée Antany Malandy Sotema surveillante tao amin'ny lycée Philbert Tsiranana sy CEG Ambourville ny manao filazana dia ny zanany Falmanana Angelo Hortense Anita Lisiane Raissa ny fianakaviana iray manontolo ary ny zafikeliny ny razana dia Eretatory ao amin'ny tranony Ambalavola secteur 2 ialana tsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra arahantsika manaraka izao ny vaovao iraisam-pirenena zay nivoaka tamin'ny ty alarobia faharoapolo ny volana febroary ty fa alohany anarana an'izay vaovao iraisam-pirenena izay dia ovakina aminao ihany koa misy ny filazana hafa zay voaray eto ampelantanana. Invitation. La Direction régionale des impôts a l'honneur de vous inviter à assister à la séance d'information sur la loi de finances initiale 2019 qu'elle organisera le jeudi 21 février 2019 à partir de 15h à l'hôtel de ville de Mahajang. Merci de votre participation. Fanasan ny foibe mpandraharany etra etopoiny dia faly manasantsika rehetra tsy akanavaka mba ho tonga amonjy ny fampahafantarana momba ny loi de finance initiale 2019 izay atao ao amin'ny hôtel de ville de Mahajanga ny alakamisy faha 1 febroary 2024 ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro misaotra ny fahatongavanao tompoko. Lazaiko aminareo ny marina dia marina tokoa raha tsy latsaka ao amin'ny tany ny voambarika maty dia mitoetra foana izy fa raha maty kosa izy dia ahavokatra be izay tiany ainy no mahavery izany fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hiaro izany ho amin'ny fiainana mandrakizay. John na toko 12 andiny 14 ka hatramin'ny 15 filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana antsika avana sy tapaka fa nody mandro omaly tamin'ny 3 ora tolakandro ny ava malalanay Rakoto Zafy Justin di Raseta na Imaika be chauffeur retraité tao amin'ny société Somapes Mahajanga rehefa ny vahiny 70 taona teto an-tany hoy ny vady Ramiza Elizabeth ny zanana Rakotondra-sendra Justin sy ny vadiny Rakotondranaivo Justin sy ny vadiny Rakotoarmanana Jean sy ny vadiny Soandrina Ramasy Elizabeth sy ny vadiny ny ray tampo aminy Ravao Arso Marta sy ireo zafikeliny rehetra. Ny razana dia andrasana ao an-trano ny lo 110 parcelle 440 Tsaramandroso ambony mialoha ny tondrana azy any amin'ny fasan-drazana Arivomamy Antananarivo. Iteny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratsa antro no ny afenondrano be loatra. Amin'ny alahelo lehibe no anaovana filazana no ny fahalasana ny ava malalanay itompoko lahy Andriamiaja Eric Denery rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany ny 17 febroary 2024 lasa teo ka namela kamboty iray hoy ny avany sy ny ray tapo aminy razana Miandrosoa Lydia sy ny zanaka manjafiny Andriamiaja Joseph Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Nicolas Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Sylvia Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Aimé Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Léoncine Marie Denery sy ny vady amanjanany Andriamiaja Elia Marie Denery sy ny vadiny. Ity no solon'ny filazana ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra.
ny razana dia eretatory ao amin'ny tranony zokony ao an-tany malandy eo akaiky ny lycée privé l'amitié mialohany anaterana azy any amin'ny fahasan-drazany any Andranoro Ambohibao Anteroka Antananarivo atao veloma farany ao amin'ny ekara fanahy masina an-tany malandy ny nofo mangatsikany fisaorana izay fianakaviana Andriamatoa Raharson Falmampionina Louis Alain sy ny vadiny Andriamatoa Andrianarvelo Yannick Clarisse sy ny zanany Rafalmampionina na Clario Ferlin Falmampionina Yannick Louisiana izay ireny ny tompoko vavykely andony lanitra Nesta Stacy dia manao fisaorana ianareo rehetra tonga nanondrona sy nampahery tamin'ny namoizanay ny zanaka malalanay misaotra ny fiangonana Adventiste Mahavoky Atsimo tanora Mahavoky Atsimo vahoaka ny Mahavoky Atsimo misaotra ny école Le Petit Marseillais misaotra any Andriamatoa Régis Mianakavy ao Manga misaotra an'ireo mpiara-miasa ao amin'ny Cisco Mahajanga 2 misaotra ho an'ny fianakaviana Morafeno fianakaviana avy any Antsui Mampikony Maria Rano Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amalifity sy izay rehetra soa nataonareo taminay misaotra tompoko. Invitation. La direction régionale des impôts a l'honneur de vous inviter à assister à la séance d'information sur la loi de finances initiale 2019 qu'elle organisera le jeudi 21 février 2019 à partir de 15h à l'hôtel de ville de Mahajanga. Merci de votre participation. Fanasana ny foibe mpandraharany etra etopoiny dia faly manasantsika rehetra tsy ankanavaka mba ho tonga amonjy ny fampahafantarana momba ny loi de finance initiale 2019 izay atao ao amin'ny hôtel de ville de Mahajanga ny alakamisy faha 1 febroary 2024 ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro misaotra ny fahatongavanao tompoko. Avec lui, c'est un morceau de haute couture qui s'envole. Du couturier Karl Lagerfeld resteront le souvenir de son génie créatif, de son style unique et de ses défilés. Nodimandry teo amin'ny fadimy amin'ny valopolo taonany i Karl Lagerfeld mpanjaitra sy mpamokatra lamody malaza ao Europe maro ny sanganasany paritaka izay nankafizy ny Europe iray manontolo tamin'ny alalan'ny filatrony saika tany aminy avokoa no fangalana aingam-panay ho an'ireo mpamokatra lamody malaza ao Europe. Maro ny fanehoana alahelo makasika ny fahafatesany izao nataon'ireo mpankafy azy tany amin'ny tambazotra atserasera maro samihafa tsy nijanona tao Eropa ihany ny sanganasany fa tonga hatrany amin'ny kontinanta Azia sy Amerika. Tamin'ny volana Janoary lasa teo izy no namoaka farany ny sanganasany tamin'ny alalan'ny filatrona tao Eropa. Un dernier adieu unanime à l'empereur de la mode. Des milliers de personnes se sont rassemblées mardi soir à Paris. Amanarivo ny revoaka frantsay no nidina andalambe tao Paris somaly alina ary saika nahitana izany avokoa tamin'ireo tanàn-dehibe rehetra tao Frantsa. Isan'ny antony izao fidinana andalambe izao ny ady amin'ny fialana amin'ny fanavakavana ara-poko izay miseho any Eropa. Ireo jody ao Eropa no tena lasibatra amin'ity fanavakavana ity ary hita izany hatramin'ny fiatomboany ady lehibe faharoa tany amin'ny taona 1770 hatramin'izao fotoana izao mbola hita izany ao Eropa raha ny fanazavana noentiny ireo mpanao fihetsiketsehana. Tonga nanotrona io fihetsiketsehana io ny Premier ministre frantsay Edouard Philippe sy ireo ministra mpikambana ao anatin'ny membre ny gouvernemanta izay tantanany. Tazana teny ihany koa ireo filoha frantsay teo aloha toa ny Nicolas Sarkozy sy i François Hollande. 20 000 personnes étaient présentes sur une place de la République à Paris, bondée de monde.
zay ihany koa no masaka azo nomenatsika tao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tamin'ny ty antoandro ny alarobia faharoapolo ny volana febroary taona 2024 ity mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy tamin'ny fanaranao tsy tapaka ny vaovaotsika tamin'ny ty androany ity isorana ihany koa reo namana mpiaramiasa zay naneky ny nandrindra ny vaovao mba nafahatsika nanaraka izany antsakany sy andavany eto ampamaranana isorana ny coiffeur original Jackman zay hitatsika eny amin'iny lalana Benita ambala vola iny zay nikarakara ny volony mpanolotra vaovao teto amin'ny radio télé nakay tamin'ny ty antoandro ny alarobia faharoapolo ny volana febroary ity coiffeur original Jackman eny amin'ny lalana midina eny amin'ny Benita ambala vola manaraka indray Majanga tandrignesa ilana nasatsika DJ Sniper zay fa navy am talana iky lehilahy DJ Sniper de Madagascar mondratsika jiaby eto Majanga show live avec Davina Kobikoli Likokininike samedi 23 février 2019 à partir de 21h au restaurant Junior Ex Baranene Pomplantsara Mandroso io koa jeudi restaurant malaza eto amtsika Majanga samba rati au platine patron ambiance eto Majanga DJ Sniper de Madagascar zama tokony anao mon frère prix d'entrée bojo Kembora del Bonero programmatica job et Majanga Simamtiti Samba et Majanga show live avec Davina Kobikoli Likokininike samedi le 23 février au restaurant Junior Ex Baranene Pomplantsara Mandroso sécurité assurée partir bien gardé sono et lumière DJ Sniper de Madagascar Misuka Watika Jabi Sananda restaurant Snake Bar Junior Ex Baranene Pomplan et Majanga partenaire média Radio MBH Majanga M3 TV RTN Surat Omni Pangin Bazar no restaurant Junior Ex Baranene Pomplan Iska weekend Sak Maapi Natanitra Dan Masni boisson grand complet Sadmora Bay Ararauti